Être ce que nous voulons avec fierté et passion, le Grand Cherokee 2015, le meilleur de nous-mêmes, vous présente Mekamag. CT Motors, le spécialiste de vos déplacements, vous présente Mekamag. Fanamerabantsika rehetra izay mpanaraka ny fandarana Mekamag eto amin'ny Kolo TV. Ilay rahantsika androany dia ny fifaninanana voalohany amin'ny top ilalaovana 24 izay natao teny amin'ny circuit TMF Ivato ny asabotsy 7 sy ny alahady 4 ny volana marsa lasa teo, ary tafiditra amin'ny calendrier championnat de Madagascar de slalom 2018. Ohatran'isa taona dia ny club TMF Rallyne manokatra ny fifaninanana ary nytoanan'ny Wintsy izany ka natsoina hoe slalom Wintsy ity andininy 24 ity. Wintsy izay produit fampiasa amin'ny fiarakodia amidy ny matériau. Anisan'ny nanoana sy nanampy tamin'ny fanatotosana ity slalom ity ihany koa ny orinasa entreprise Ery, Silhouette de l'Est, Clinique Andrindra ary mazao ho azy Kolo TV FM. Ny fizotra fifaninanana tamin'ity slalom Wintsy ity dia essai chronométré ny totosaina ny sabotsy maraina. Ny atsasaky ny première manche kosa dia ny sabotsy hariva, ary ny atsasan'izay tsy vita ny sabotsy dia nitohizana ny alahady maraina. Ny deuxième manche farany dia ny alahady atoandro no nanomboka. Marina fa isaky ny manche iray dia tsy maintsy miodina amin'ny piste A sy ny piste B ny mpifaninana, ary izay meilleur temps azo avy amin'ireo fiodinana indroa amin'ny piste A sy ny meilleur temps amin'ny fiodinana amin'ny piste B ireo no raisiny ka atambatra ary manome ny temps cumulé. Tamin'ity fifaninanana voalohany ity dia 7 ireo nisoratra anarana, ka 3 amin'izy ireo dia Andriambavilanitra, fa 5 kosa ireo nandray anjara tamin'ny essai chronométré, ary 3 ireo navita tsakany sy andavany amin'ireo piste A sy ny piste B, ary ireo nanao abandon ka tsy tao anatin'ny classement final. Saika voasolo tena tao anatin'ity fifaninanana voalohany ity avokoa ireo club sport auto eto an-drenivohitra toy ny ASACM sy ny FMMSM izay nisy mpifaninana 9 avy, ny club MSA izay nisy 7 ireo mpandray anjara, ny club TMF izay mpikarakara izay nisy mpifaninana 5, ny Azatana izay nanana mpandray anjara 3, ny CCT misy 3 ihany koa, AMA izay nanana mpandray anjara iray. Ity slalom ity ihany koa no nahitana fiverenana pilote sasany teo amin'ny sehatry ny sport auto indray, toa ny Galopi Andrea izay nanamoro ny Subaru Impreza sy Mekamag John izay nitondra Subaru Impreza ihany koa, ary efa elaela tsy hita taty amin'ny sehatry ny slalom sy ny rally na dia efa mpandray anjara mavitrika amin'ny run azy. Ateo ihany koa ny mpanamory vaovao toa ny Willy Ratsimbazavy izay nanamoro ny Mitsubishi Evo 7. Ity farany izay azo lazaina ihany koa fa tsy tena vaovao amin'ny sehatry ny rally sy ny slalom ary ny run satria dia isan'ireo préparateur malaza ihany koa. Anisan'ny nanamarika ihany koa tamin'ity slalom voalohany ity ny fahitana fiara classe T2M Ford Ranger vaovao be izay nentin'ny Teddy izay fantatry ny maro tamin'ny fanamorina 205 M10 nandritra ny taona maro.
teo amin'ny 2 roues motrices dia nobatainy nitsora avy ao amin'ny club FMMS am izay nitondra ny Peugeot 106 motole service ny fandresena raha navitany feptone 2 minutes 55 17 centièmes izy. Feptone izay vitany tamin'ny deuxième manche ary azo lazaina fa exploit be ihany koa satria dia 4e temps no vitany tamin'ny première manche ny asabotsy ary 2 secondes 6 centièmes amin'ny fahatarany tamin'ny Gérard Louvel izay navitany meilleur temps. Mazava ho azy dia tsy ory ihany koa zany no nahazy no toerana voalohany tamin'ny classe M10. Fanombohana moa zany tsy nasarotra foana amin'ity course automobile ity. Somary nanana souci kely foana zay omaly dia androany vao mbo nahitany hoe nandeha ilay automobile zany. Raha momba ny course moa efa manomboka combat be ato dia tsy maintsy miezaka hatrany foana. Mpifaninana aloha à la hauteur daholo satria efa izay mpifaninana tamin'ny herintaona daholo ihany ireo miady ireo. Fa miezaka hatrany foana aloha zany manatsara ny automobile sy ny hafainganam-pandeha. Côté organisation aloha mahafa-po fa retard moa tsy maintsy misy kely foana fa misaotra ny organisateur sy mpikaraka. Teo amin'ny toerana faharoa ihany kosa no nahitana ny Gérard Louvel izay avy amin'ny club FMMS am izay tsy zohina amin'ireo mpanaraka ny slalom sy rally intsony. Nanamoro ny Citroën C2 Louvel Rally Rent izy tamin'izany ary navitany feptona 2 minutes 55 26 centièmes. Izany hoe 9 centièmes monja tao aorianany Tsiory izay mitana ny toerana voalohany. Feptona vitany tamin'ny deuxième manche marihana fa i Gérard Louvel no nanao ny meilleur temps tamin'ny première manche na dia nanao touchette kely ihany azy. Ary navita nanatsara ny feptona ihany koa izy tamin'ny deuxième manche fa tsy ampy nandresena ny Tsiory nefa izany. Izy ihany koa ny faharoa tamin'ny classe M10. Oui, pour parler de la course d'aujourd'hui, pour moi c'est un bon résultat, je suis content. Fini deuxième, Tsio me passe devant au dernier moment, mais c'était bien sympa, une belle course, assez longue, tant mieux parce que depuis ce matin on a dû faire la deuxième série de la première manche d'hier, plus les 2 séries d'aujourd'hui, donc c'était un peu chaud, mais ça s'est bien passé. Bon, cette piste on va pas en parler parce qu'elle est super. Pas grand chose à dire, peut-être quelques petits problèmes de sécurité qu'il va falloir améliorer parce qu'il y avait une certaine négligence à ce niveau-là. Mais le reste très bien. Bon, je regrette beaucoup pour Hugo qui a eu des problèmes hier avec la T4 et qui aujourd'hui a encore bénéficié d'un petit problème avec la 306 et qui n'a pas pu rouler. Ny mitazona ny larina fahatelo dia ifaniry avy ao amin'ny club TMF izay nanamoro ny Citroën C2. Faniry izay tena mbola eritreritany tokoa navitany feptona 2 minutes 55 52 centièmes izy. Izany hoe 26 centièmes monja ao aorianany Gérard Louvel. Ifaniry izy no nitazana ny deuxième temps tao aorianany Gérard Louvel tamin'ny premier manche. Ny temps ny Faniry dia ny vitany tamin'ny deuxième manche no niraisana tamin'ny piste A ary ny temps vitany tamin'ny première manche kosa no tamin'ny piste B. Na dia nanana problème d'embrayage ary izy dia afaka namita amin'ny fifaninanana hatramin'ny farany ihany izy na dia tsy afaka ny attaque firy intsony tamin'ny piste B deuxième manche no io olana io. Fahatelo izy tamin'ny classe M10 tao aorianany Tsiory sy Louvel. Ary voalohany kosa izy teo amin'ny classement espoir de roue motrice. Le course anao moa tsara satria tamin'ny vao nanomboka dia za no menina ny course fa tamin'ilay passage farany teo ny adversaire ko navita natsara ny temps fa za nanana olona teo anivon'ny embrayage ivotra ilay embrayage teo amin'ny départ dia very be sady nanisy vitesse aminy tsy maintsy mamela tobile dia very 5 teo amin'ny 10 secondes teo angambany itiavaka nanatsara tsony dia iny vokatry ny fahatelo iny angambany misy teo. Teo amin'ny larina fahaefatra no nahitana ny Miky mbola avy ao amin'ny club TMF ihany koa izay rahalahin'ny Faniry ihany koa izy io ary nanamoro ny C2 classe M10 ihany koa navitany feptona 2 minutes 57 98 centièmes izany hoe 2 secondes 46 centièmes ao aorianany Faniry. I Miky dia tsy navitany piste B tamin'ny première manche ny asabotsy no ny souci mécanique teo amin'ny fiarany. Isy lalao ty zany voalohany indrindra misaotra an'Andriamanitra satria tonga soma tsara dia nanisy ary problème maro samihafa dia tonga ihany
sady tsara tamin'ity saison 2018 ty zany hitako voalohany dia nivoatra daholo ny concurrent rehetrarehetra ory faniry riaro samy mivoatra daholo zareo. Hiaro avy amin'ny club Asaky manonona nanakatona ny top 5 2 roues motrices tamin'ity slalom wins izy ity. Nanamony ny C2 classe M10 ihany koa izy ary navita ny temps 2 minutes 58 11 centièmes. Hita tapa-kevitra ny attaque à fond Iaro fa indrisy fa nanao touchette tamin'ny piste B ary noho izany dia tsy maintsy ny temps piste B vita ny asabotsy no nalaina tamin'ny cumul temps. Course zany androany maraina nety sa satria niezaka ny améliorer temps foana androany dia 28 maraina dia 27 aveo ny deuxième manche à piste A fa aveo taminaka départ faran'ny piste B dia niezaka hoe ny attaque kokoa sendra nanao sortie de route zany niankaka taloha dia kebona. Teo amin'ny toerana fahenina no nahitana n'ilay Ford Ranger classe T2M izay nentiny Teddy avy ao amin'ny FMMSM 3 minutes 01 89 centièmes no vitany. Napaiky ny pijery ny fahaizany Teddy mifezy mitolona sady fiara 4x4 rangeza ity na dia mbola fifananana voalohany nitonona n'ity fiara ity aza izany. Izy rery no tao anatin'ny classe T2M ary izy no nibata ny fandresena tamin'io classe io. Ny andray moa zany dia androany efa nanandrana le Ford Ranger sur terrain dia hitako hoe tena manana potentiel betsaka be izy dia mahafinaritra be. Ny organisation koa nety tsara, ny mpifanina rehetrarehetra koa nahafinaritra daholo na ny ambiance na ny rehetrarehetra nahafinaritra. Teo amin'ny toerana fafito no nisy ny Michael Louvel izay nanamony ny BMW ary navita ny fepitona 3 minutes 04 53 centièmes. I Michael Louvel ihany koa no mitarika ny laharana voalohany tamin'ny classe M11 sy ny catégorie propulsion. Eo amin'ny fahavalo no nahitana ny Rabe Sotra Michael izay nanambory ny 205 ary navita ny fepitona 3 minutes 05 35 centièmes. I Michael ihany koa no nitana laharana voalohany teo amin'ny classe M12. Fazivy kosa ny nahitana ny Sten nitondra ny Peugeot 106 T2R izay 15 vaovao be ihany koa izay navita ny fepitona 3 minutes 06 05 centièmes izay nametraka azy 70 centièmes ao aorianan'ny Rabe Sotra Michael. Ny course dia nahafinaritra tokoa. Ny organisation lamina tamin'ity zany ohatrany premier course de la saison dia bebe ny pépin na cross car na automobile fa en général lamina sady nahafinaritra be. Za zany teto nanararozako mba nanao essai ny tomobiliko dia lamina aloha hatramin'izao zay fandeha sotra tompoko. Namarina ny top 10 tamin'ny 2 roues motrices kosa i Anja Bob izay nanamory Golf 3 minutes 09 20 centièmes ny fepitona vitany ary nametraka azy ho eo amin'ny 3 secondes 15 centièmes ao aorianan'ny Sten. Nitazona ny toerana faharoa kosa izy tamin'ny classe M12. Ny top 10 tamin'ny 2 roues motrices izay nahitana Citroën C2 anakefatra, Peugeot 106 anankiroa, Peugeot 205 iray, Golf iray, BMW iray ary Ford Ranger iray. Teo amin'ny laharana faha 12 amin'ny 2 roues motrices no nahitana ny Jim izay nanamory Peugeot 106 MSA 3 minutes 10 55 centièmes amin'ny fepitona vitany. Izy no nibata ny laharana voalohany tamin'ny classe M9. Marihana fa izany koa dia sady nandray anjara tamin'ny fifananana cross car tena amin'ity slalom wins ity. Teo amin'ny laharana faha 12 ny nisan'ny Yves izay nanamory Golf tamin'ity indray mitoraka ity. Yves izay fantatsika fa mpanamory Subaru rehefa rally fa kosa ny safidy nitondra Golf izy tamin'ity slalom ity. 3 minutes 16 secondes 36 centièmes ny fepitona vitany.
ivy ihany koa no nahazo ny larana faharoa tamin'ny classe M11 tao aorianany Mikael Louvel. Larana fahatelo ambin'ny folo no nisan'ny andry izay nanamory ny Peugeot 205 classe M12. 3 minutes 18 32 centièmes no fepotoana vitany andry tamin'ity slalom Windsay ity. Izy ihany koa no nibatany larana fahatelo tamin'ny classe M12 ao aorianany Mikael Rabesaotra sy Anja Bob. Teo amin'ny larana fahaefatra ambin'ny folo amin'ny 2 roues motrices no nahitana ny Citroën izay nanamory Golf 3 minutes 27 17 centièmes no fepotoana vitany. Na dia teo aza ny tonneau izay nataony tamin'ny première manche piste A dia afaka nanohitra amin'ny faran'ny fifananana ihany izy, fa efatra no misy azy amin'ny classement M12 ary nibata fandresena kosa izy teo amin'ny catégorie jeune. Teo amin'ny larana fahatimy ambin'ny folo no nahitana ny mpanamory vehivavy voalohany teo amin'ny ity slalom Windsay 2018 ity izay tsy iza fa i Mylène izay nitondra Mitsubishi Colt M10. Izy dia tsy nandray anjara tamin'ny essai chronométré sy ny première manche ny sabotsy, akany alahady tamin'ny deuxième manche izy vao nandray anjara. 3 minutes 31 secondes 30 centièmes amin'ny fepotoana vitany. Larana fahaenina ambin'ny folo no nahitana ny Nancy izay raha vavin'ny Mylène ihany koa ary nanamory Mitsubishi Colt M10. Tsy nandray anjara ihany koa izy tamin'ny course rehetra izay nitranga ny asabotsy. 3 minutes 33 05 centièmes amin'ny fepotoana vitany. Teo amin'ny larana fafito ambin'ny folo no nisan'ny Karina izay tovovavy fahatelo nandray anjara tamin'ity slalom Windsay ity. Citroën AX classe M9 no fiaranetiny tamin'izany ary 3 minutes 53 secondes 06 centièmes no fepotoana vitany. Namarana ny larana 2 roues motrices teo amin'ny toerana fahavalo ambin'ny folo i Pipo nitondra ny fiara Citroën AX classe M9 izay navita ny fepotoana 4 minutes 23 secondes 64 centièmes. Izy ihany koa no namarana ny top 3 tamin'ny classe M11. Nitazona ny larana fahatelo tamin'ny catégorie jeune ary indrindra nahazo ny larana voalohany tamin'ny catégorie rookie 2 roues motrices. Mampandray anjara vaovao azy. Anisany nanamarika ny slalom Windsay 2018 ity ny abandon'ilay champion de Madagascar de slalom 2017 Hugo Louvel no nifavakisan'ny boatin'ilay Saxo T4 M10 tamin'ny première manche ny asabotsy maraina ka tsy nafahany nanohy intsony ny fifaninanana. Saika nandray anjara ihany izy ny alahady mba hanome fahafaham-pony mpijery sy mba hamerimerina tanana fa saingindrisy dia tapaka transmission ihany koa ilay Peugeot 306 saika hoentiny. Bah alors en fait hier j'ai pris le départ avec une Saxo T4, donc une 4 roues motrices. Malheureusement pendant mon tour de chauffe la boîte de vitesse a cassé. Ce qui m'a empêché de repartir aujourd'hui avec, donc j'ai changé de voiture, je me suis mis sur une 306 aujourd'hui, mon ancienne 306 avec laquelle je vais faire du rallye cette année, donc ça me permet de faire un peu des sortes d'essais, de préparation pour le rallye. Sauf que voilà, j'ai fait à peine un demi-tour avec et la fixation du bras avant gauche qui a cassé, donc on va essayer de réparer et on verra pour la suite de la journée. Voilà. Saturé par les embouteillages, à la recherche des moyens de transport à moindre coût, la solution c'est la Bajaj CT 100B. Pratique et économique avec une consommation de 1,2 litres au 100. Efficace pour vos déplacements rapides. Garantie pour les pièces de rechange d'origine. La CT 100B, la solution pour votre transport. Disponible chez CT Motors Anjar, téléphone 23 320 52.
teo amin'ny sokajy cross car kosa dia Kasha no avy hatrany dia nametraka ny temps de référence na tamin'ny première manche na ny deuxième manche. 2 minutes 57 62 centièmes ny fepotoana vitany tamin'izany ary rapitaina amin'ireo fiara nandray anjara 2 roues motrices sy 4 roues motrices dia tsy latsa-danja mihitsy temps réalisé io satria dia mametraka azy eo amin'ny larina fahadimy amin'ny classement général confondu izany raha ny temps no jerena. mazava ho azy fa dia izy no nibatany larana voalohany tamin'ny cross car. Course androany zany première manche any saison 2018 zany fanombohan'ny saison dia anisan'ny mafimafy amin'ny pilote rehetrarehetra fa zany hoe nafinaritra ihany le izy fa isorana be da be any mpikarakara moa isorana amin'ny fédération dia isorana amin'ny pilote rehetrarehetra. Ijojo kosa no nitanany larana faharoa tamin'ny catégorie cross car raha navitany fepotoana 3 minutes 00 23 centièmes izany hoe 2 secondes 61 centièmes taoriana ny Kasha no nisy azy. I Mika kely no teo amin'ny larana fahatelo tamin'ny catégorie cross car 3 minutes 02 22 centièmes ny fepotoana vitany. Izy telo lahy ireo aloha zany no top 3 tamin'ny catégorie cross car ary izy ireo dia samy avy amin'ny club MSA avokoa. Teo amin'ny larina fahadimy no nisan'ny VV izay navita fepotoana 3 minutes 02 87 centièmes 65 centièmes fotsiny nanasaraka azy tamin'ny 3e place izay nisy any Mika kely ary dia komba be mihitsy no nisy teo amin'izy roa lahy. Fadimy kosa ny nisan'ny Mikajy ary navitan'ny fepotoana 3 minutes 10 45 centièmes. I Mikajy no mitana ny toerana voalohany eo amin'ny classement cross car espoir. Teo amin'ny larina fahenina no nahitanan'ny Olivier Garilalaine izay navitany fepotoana 3 minutes 12 39 centièmes. Izany koa no nahazo ny toerana faharoa teo amin'ny cross car espoir sy ny toerana voalohany tamin'ny cross car rookie amin'ny maha compétition voalohany nandraisany anjara. Finaritra fa nisy problème ny sabotsy tsy afaka nandray départ nisy fotoana tsy afaka nandray départ tamin'ny sabotsy fa lady afaka lalao tsara. Teo amin'ny larina fafito no nisan'ny Jim izay nandray anjara ihany koa tamin'ny course auto 3 minutes 25 69 centièmes ny fepotoana vitany. I Boutaky teo amin'ny larina fahavalo tamin'ny catégorie cross car 3 minutes 53 secondes 39 centièmes ny fepotoana vitany. Amin'ny ankapobeny nafinaritra ilay izy ka. Zany ve? Tsy maintsy misy ny olana satria izay konko vao nanomboka tsy dia nisy prépa loatra fa hoe anao dia nanao fotsiny izay angambany azoko lasaina. Itarosy kosa izay raha lahy Boutaky ihany koa namarana filarana teo amin'ny cross car akatafitra teo amin'ny larina fahasivy 4 minutes 23 secondes 64 centièmes ny fepotoana vitany tamin'izany ary no batainy fandresena tamin'ny sokajy cross car jeune. Amin'ny ankapobeny zany ny coursako azo lasaina hoe nafinaritra ihany défaut de prise en main sy skotrana tamin'ilay cross car angamba dia somary sahikakirana kely tamin'ny voalohany mais bon nafinaritra ihany izy nakana fiany tsara. Ny concurrent zany amin'ny ankapobeny zareo efa zatra ilay zavatra dia moa za vaovao dia niveau samy hafa mihitsiny amin'ny manaraka aloha zany dia ho hita eo ihany fa niezaka no atao betsaka. Teo amin'ny catégorie 4 roues motrices kosa Efer Jacques izay nanamorony Mitsubishi Evo 7 no nametraka ny temps de référence ka navitany fepotoana 2 minutes 51 17 centièmes izay vitany tamin'ny deuxième manche ary koa meilleur temps absolu tamin'ireo mpandray anjara rehetra. Très bien, tranquille, bien passé, bonne ambiance, tout bien. Ça c'est, la voiture marchait pas trop bien hier et elle s'est mise à mieux marcher aujourd'hui. Donc on a trouvé la panne et voilà. C'était un très bon week-end. Teo amin'ny toerana faharoa kosa ny nisan'ny Adri izay nitondra ny Subaru Brezia N4 2 minutes 56 48 centièmes ny fepotoana vitany. Marina ihany koa fa i Adri dia tsy navita hatramin'ny farany deuxième manche ny alahady ka tsy afaka nanatsara ny fepotoana tamin'ny piste B na dia niezaka ny attaque mafy tokoa ary izy. Les courses nilay aloha fa mbola somary nanao prise en main kely zay vao naka habitude dia nety tsara fa androany nisy olana kely fotsiny olana direction dia tsy dia manino
atao milay fotsiny dia mankafy fa tsy tena mitady temps zay ihany. Teo amin'ny larana fahatelo no nahitana ny Willy izay mifampizara voaloha tamin'ny Fer Jacques tamin'ilay Mitsubishi Evo 7 navita amin'ny fiampitoana 2 minutes 57 81 centièmes. Ary namarina ny larana teo amin'ny 4 roues motrices kosa dia i Andrea Galopy izay nanamora n'ilay Subaru Impreza 3 minutes 01 77 centièmes amin'ny fiampitoana vitany. Bon ben pour moi super, une course découverte, forcément c'est un circuit que j'avais jamais fait. Ça m'a permis de faire quelques petits réglages à la voiture, bien satisfait d'avoir fait cette course, très bien. Ireto kosa ireo mpandray anjara izay lasa non classé noho ny tsy fahavitany manche iray hatramin'ny farany, izany hoe sady tsy navita pista A na pista B. Jaume na Mike izay nitondra Subaru Impreza 4 roues motrices dia tsy maintsy nijanona noho ny olana teo amin'ny débit mètre. Tom Vala izay nanamora ny Volkswagen Polo classe M12 kosa dia tsy nandray départ noho ny olana ara-teknika. Niki izay nanamora BMW 325 classe M12 Propulse dia ny pista A tamin'ny première manche no nataony dia tsy maintsy nijanona noho ny tsy fitezana ara-mekanika. Ivatra Smik izay nitondra Peugeot 205 GTI Sagittarius kosa dia tsy maintsy nialan-daharana noho ny tsy fitezana teo amin'ny moteur. Ary Hugo Louvel izay hitantsika vavaky boîte tamin'ilay Saxo T4 M10 tamin'ny première manche ny asabotsy. Nentina namaranana ny ity slalom Windsor 2018 ity dia ny showcase, izany hoe démonstration nataony Hugo Louvel tamin'ny fiara Mitsubishi Evo 7 any Fer Jacques sy Mika tamin'ny C2 ka ireo nanambitana nahazo tamin'ny lalaon'ny karakarain'ny Materauto no nanao copilote niaraka tamin'izy roa lahy ireo tamin'izany. Afa-po tokoa mpikarakara tamin'ity slalom Windsor 2018 ity. Vita somatsara ny slalom TMF isorana mpikambana rehetrarehetra fa tototra somatsara ilay izy ary tena vita tsara tokoa. Raha devant TMF dia amin'ny volana ho amin'ny rally isorana daholo ny mpandray anjara satria faly daholo ny mpandray anjara na amin'ny fikarakarana na nina isorana ny président solofo président TMF izay tena nanao ny antsozavatra tokoa sy ny mpikambana rehetrarehetra. Dia isorana koa ny concurrence satria betabe ihany ny tômôbila simba teny androany. Angamba maromaro ihany ny voiture de dégagement nivoaka teo nefa voalohany tamin'ity saison voalohany dia zay mahatonga an'izay fa manantena tsy mintsika eva amin'ny mansa manaraka efa tsisy ohatr'izay intsony. Dia faranatretany koa ny meka mahakitsika tamin'ity androany ity koa dia mametraka amin'ny veloma mandram-piaona ho antsika mpakafy rehetra. Être ce que nous voulons avec fierté et passion, le grand Cherokee 2015, le meilleur de nous-mêmes, vous a présenté Mekamag. City Motors, le spécialiste de vos déplacements, vous a présenté Mekamag.